voalohany. Anio talata 4 aprily andro fahatelo amin'ny herinandro masina izay rana amin'ny sampana mpanazava stily. Ny lohahevitra iainantsika dia manao hoe mahaiza mijery ny miafina. Ry hava malala rehetra ao amin'ny tompo, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Isaotra sy hideran'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny salamo. Salamo 520. Salamo 520, ny andiny voalohany ka hatramin'ny faha 110. Salamo 520, ny andiny voalohany ka hatramin'ny faha 110. Aorian'izay dia ataontsika ny hira fa 70 ny andiny voalohany sy ny faharoa. Salamo 520, andiny voalohany ka hatramin'ny faha 110. Rehefa hita dia irahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Aminao Jehova ho no hanandratako ny fanahiko. Andriamanitra, ianao no itokiko. Aoka tsy homenatra aho, aoka tsy hifaliany fahavaloko aho. Eny, tsy hisy homenatra izay rehetra miandry anao, fa izay mivadika foana no homenatra. Ampafantaro ny lalanao aho, Jehova, ampianaro ny sitrakao aho. Tario amin'ny fahamarinanao aho ka ampianaro. Fa ianao no Andriamanitra ny famonjenay, ianao no andrasako mandritry ny andro. Tsarovy ny antranao sy ny endrafonao, Jehova, fa hatrizay ireny. Aza ny fahotany fahatanjako, na ny ratsy nataoko ny tsarovanao. Fa aoka ho araka ny famondram-ponao no ahatsiarovanao ahy, noho ny fahasoavanao, Jehova. Tsara sy mahintsy, Jehova, ka izany no ampianary ny mpanota ny lalàna. Tarika amin'ny mpandefitra amin'ny marina izy, ary mampianatra ny mpandefitra ny lalàna. Ny lalan'i Jehova rehetra dia famondram-po sy fahamarinana, amin'izay mitandrina ny fanekeny sy ny teny vavolombelona. Noho ny anaranao, Jehova, dia mamela ny heloko, fa lehibe izany. Amen. Hira 70, andiny voalohany sy faharoa. Thank you.
raiky vavaka sika tompoko. Ry tompo Andriamanitra rainay tsara indrindro nahary izao rehetra izao. Aminao no anandratanay ny fanahinay. Tafavory atao tranonao izahay ankehitriny mba hidera sy hankalaza ary hanome voninahitra ny anaranao. Angataka ny famondram-ponao. Tsy hainay tompo ny tsy hidera sy tsy saotra ny anaranao satria ianao nato izao anay. Tsy hainay no mampitombo ny taonanay fa ianao no manome ny fahavelomana ho anay. Koa raiso tompo ny dera, ny aja, ny saotra, ny voninahitra tolotra ianao mba ho antra manompofona hiakatra any aminao anay ny fanompompofavahana izay ataonay. Misaotra anao izay tompo satria ny tantaninao, novombinao, narovanao tamin'ny ratsy rehetra ka afaka indray manantona ny azo fijalianao amin'izao herinandro masina izao. Ko mangataka aminao izay fany masino, mitalo aminao izay fany masino, manatria anay, hamasino ny tenanay mba ho ankasitrahanao tokoa, ary hamasino ihany koa tompo izao fotoana izao mba tsy hanatsiny eo anatrihanao fa tena ho ankasitrahanao, ho voninahitra ny anaranao, ka na ny hira na ny tenin'Andriamanitra na ny vavaka dia ataonay izany ho fiderahana ny anaranao masina. Dia amin'ny anaranao irery ihany tompo no hanonanay sy hanaovanay izany vavaka izany, ary sitraka tokoa ny hanambatra izany amin'ilay vavaka tsara indrindra nampianarinao ny mpianatrao fa izay manao hoe Rainao izay ny an-danitra, ho masinana eny anaranao, ho tonga eny fanjakanao, atao ane sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay ny onana sahazao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny amelanay sy ny eloka taminay, ary aiza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Irosotsika amin'ny liturjian'ny tenin'Andriamanitra dia andeha ataontsika ny hira enina sy roanjato ny andiny voalohany sy fahaefatra. Hira enina sy roanjato ny andiny voalohany sy fahaefatra. Soratra masintsika izany dia hitantsika eo amin'ny filazantsarany Lioka. Lioka toko faharoapolo andiny faha-raika amby efapolo ka hatramin'ny faha-efatra amby efapolo. Lioka toko faharoapolo andiny faha-raika amby efapolo ka hatramin'ny faha-efatra amby efapolo. Rehefa hita izany dia izao maka azy amin'ny anaran'ny Tompo. Hoy Jesosy taminy, ahoana no lazaina fa Kristy ny zanaky Davida, fa Davida ihany no milaza eo amin'ny bokin'ny Salamo